Tonga soa Minisitra Augustin Andriamananoro. Io no fehezanteny nitsenan'ny mpiasa ny minisitra vaovao handray ny fitantanana ny ministeran'ny Harena anaty rano sy jono ary ny ranomasina teto amin'ny birao Ampandrianomby. Fahatokisana ny fahaiza-manaon'ny mpiasa, fiaraha-mientana hanohizana ny vokatra niabo tamin'ny jono eto amintsika no hafatra napetraky ny minisitra teo aloha Gilbert François. 2017 izy dia efa tafakatra tany amin'ny 575 milliards d'ariary. Maniry aho fa dia hihoatra an'izany 574 milliards d'ariary izany ny recette d'exportation-ntsika amin'ity taona ity. Fandraisana andraikitry ny tsirairay, fiarovana ny harem-pirenena sy fikajiana azy ho an'ny taranaka hifandimby, fitsinjovana ny ara-tsosialin'ny mpiasa miaraka amin'ireo teboka nentin'ny sendikà eto amin'ny minisitera, Hampandrosoana ny harena anaty rano sy jono no hataon'ny minisitra Augustin Andriamananoro hibaiko azy amin'ny fanatanterahana ny asa eto amin'ity departemanta ity, indrindra amin'izao fikambanan'ny sekreteram-panjakana niadidy ny ranomasina teo aloha amin'ny minisiteran'ny harena anaty rano sy jono izao. Tsy maintsy mametraka isika fanjakana tsara tantana mba hahatsara endrika izao Repoblika izao ary miezaka koa mba hampisy ny fitoniana. Adidy lehibe iandraiketan'ny governemanta iraisana ny fiatrehana sy fandrindrana ny fifidianana mangarahara ka isan'ny nasiany tsindrim-peo tamin'ny lahateniny. Satria dingana fotsiny izao mba ahafahantsika miroso amin'ny fifidianana hivoahan'ny firenena amin'ny fandimbiasam-pahefana ny maneho ny rafitra demokratika. Ankoatry ny mpiasa marobe eto amin'ny minisitera dia niatrika ny famindram-pahefana teto koa ny minisitry ny Asam-panjakana sy ny asa ary ny lalàna sosialy, ny minisitry ny Fizahantany niaraka tamin'ireo solombavambahoaka maromaro.